Miala tsiny fa tapaka izy teo. Azafady an fa tapaka izy teo. Afaka manao question amizay nareo fa hovaliko raha ohatra ka misy raha tsy nazava aminareo teo. Ah oui, misy manontany anahy koa hoe manao akory izy pour hoe perte amin'ny kibo. Maro manontany anahy amin'ny kibo. Amin'ny kibo ndraiky izy fa niteneniko teo tsisy efficace mihoatra ny jeûne intermittent, fa nisy raha zay nataoko tena hitako hoe efficace be, tsy haiko na hainareo a grain de chia fanaovanareo anazy, fa misy sasany manao grain de chia avao. Grain de chia le poudre maintimainty regny. Amin'ny raha ao zao hitako misy Antana, raha ohatra Antananarivo nareo, amin'ny iza moa izy ty, amin'ny Leader Price, raha ohatran'ireny misy grain de chia regny. Igny 2 sotro anahy ataoko agnatin'ny tavoahangy 1,5 litre, dia igny sotroiko tout au long de la journée. Mahatsara agnatiny ao a izy, grain complet, misy protéine, misy lipide, misy potassium, misy calcium. Mahatsara anazy, c'est quand même coupe faim sady tegna rehefa ohatrany hoe manao régime regny, matetiky misy olo constipé, dia ça aide beaucoup amin'ny constipation zany. Dia voilà, c'est un mange graisse. Manahaka anahy manoka aloha tiako zegny, ary matetika ataoko rehefa misy aminahy to dia manao zaho, manao agnatin'ny tavoahangy 1,5 litre, 2 sotro be ataoko agnatiny ao, dia ravako agnatiny ao izy. Misy koa afaka mihina agnatin'ny ino moa izy ty, misy olo tia mihina agnatin'ny ataonareo agnaty yaourt, dia igny hanindreo, na amin'ny salady zay tianareo. Azafady teo fa nitapaky. Merci. Oui, mandigny question nareo amin'izay se zaho. Dia tiako marihina eto koa, ohatra ho an'olo efa resaky hoe surpoids avao tsika, le olo le mikizakizak'olo an-dalana egny mahita olo be vata regny, tsy des fois c'est méchanceté gratuit zany. Des fois rehefa misy olo ngeza, oui, hitanao ngeza izy, c'est bon, tu peux dire gentiment, fa misy olo tena mikizakizaky mihitsy ny an-dalana egny. Des fois misy olo mety tsy complexé, nefa rehefa tenitenenina ohatran'izay izy a, kizakizahana ohatran'izay, dia lasa complexé be mihitsy izy. Merci. Rouge à lèvres, rouge à lèvres tiky précisevako, raha ohatra ka mitadia rouge à lèvres manahaka anahy ty nareo a, afaka ividianako nareo à La Réunion ty, alefanareo volako à Madagascar agny, dia indesako nareo. Za tsy angalako tombony, fa volako alefanareo dia vidianako nareo, dia hoentiko à Mada, avy à Mada zaho début du mois. Voilà, mandigny question nareo za dia valiko. Tsy manam-panampy, tsisy mpanampy aty, samby midémerde. Merci Megan. Oh Megan, j'ai hâte de te voir. Le tarehy hoa tsy hoe madio a, fa fond de teint. Heureusement fa misy fond de teint, sinon là perdu. Voilà pour le jeûne intermittent. Izy teneniko tsy vita nanao mihena malakilaky fa salama. Zaho aloha tsy mandeha dokotera tato ho ato, tsy mandeha dokotera depuis nizaho manao an'io, za tsy mandeha dokotera koa. Ronde belle zany koa ny faly. Ouais, ronde belle tsara, mais bon. Ino solution mahampatanjaky? Ay ay ay, zay aloha dia tsy haiko ny solution mampatanjaky, fa mampihena angamba ny hitako teo ary fa nataoko ary efficace, dia zay antony partagevako anazy. Mandigny secret nareo, secret. Oh putain, pardon, azafady, azafady, nagnompa zaho. No misy question nareo dia alefaso. Kibo izy teneniko na kibo ataovinareo le intermittent, fa izy avao mahay hoe ato misy excès de graisse da ao alany aloha. Fa raha ohatra ka tianareo zaho le grain de chia teo igny hitako efficace be amin'ny kibo, 2 sotro be agnatin'ny rano 1,5 litre, da igny sotroinareo tout au long de la journée. Oui, tsy de ilaina mihitsy le miteny olo hoe angeza anao izy, comme dit les gens hoe izy zany misy fitaratra an-tragnony agny, mety izy ohatra izy ngeza, mety hoe igny koa tian'ny vadiny anazy, na izy elle est à l'aise dans son corps zany, hoe fa tsy zay ny tenitenenanao kizakizahanao anazy an-dalana egny hoe tsy haiko ino, tsy haiko baleine e ohatra, na boketry e, na tsy haiko ino e, un truc comme ça, c'est pas bien. Lasa tsy haiko na tadidinareo fa misy zaza ohatrany hoe namono tegna le tenitenenin'olo amy raha hoe matanjaky. Matanjaky, c'est pas bien hein. Franchement, matanjaky tsy soa la question santé, manahaka ny hoe diabète io zao. Sary ny sisy afara raika nataoko ariky misy anazy. Exemple, diabète matetiky héréditaire, fa raha anao mihina anazy a, be kokoa gn'arety tonga anao rehefa anao en surpoids. Tiako tenena en surpoids, fa après zay mety aminao avao. Misy olo à l'aise be agnatin'ny vatany io, na be vata izy na kely. Du coup, zay tiany avao, zay tiany avao. Taraiky anao nihaino anazy. Bon, misy taraitaraiky ny ato. Afaky mijery le live nataoko avant ty ihany koa nareo, fa sao de lasa produit mafrisé volo, lasa raha hafa koa izy ty zalahy. Oui, en fait fa nisy vidéo nataoko grain de chia niny, grain de chia. Misy manao grain de chia ataon'jareo fitonognana anazy, fa grain de chia hitanao, grain maintimainty amin'ny sachet, amin'ny Leader Price misy angamba raha Antananarivo nareo, na amin'ny hitanao rayon bio regny, amin'regny misy anazy, na amin'ny tsy haiko Leader ina koa agnarany, misy Jumbo, amin'ny Jumbo Score. Oui, amin'ny kibo e, j'ai déjà fait ça, nisy avao ary hitako hoe efficace koa. Zay, voilà. Salamy nanoratry lavalava ihany anie zao, fa mahagaga anahy ohatran'ny tsy hitako aby koa raha nyteneniko. Tu manges pas, tsy haiko, misy raha maromaro ny teneniko anazy teo fa adino. Teny fotsiny hoe t'es magnifique. Merci. Rouge à lèvres zalahy. Rouge à lèvres ko ty moa, raha tia anazy nareo, andefaso message privé zaho, de hividianako nareo aty. Zaho tsy angalako tombony aminareo, fa ny prix hividianako anazy aty avao no alefanareo direct volako amin'ny Madagascar, atao MVola, da hividianako nareo, de tonga agny zaho début du mois, alefasako message nareo na alefako lay tomany koa zanako, alefako live eto a, da meko anareo ny rouge à lèvres. En plus, c'est moyen koa mba ifankahitavantsika. Mifohaza maman côtier. Voilà, c'est comme ça. Perdu 25 kilos en faisant jeûne. Voilà, jeûne pendant un mois. Mais voilà, c'est ça, efficace be mihitsy io zao. Any olo agnatiny eto amin'ny commentaire ato misy mizaka hoe resaky miresaky fond de teint. Merci. Efficace be hono izy a. Donc raha ohatra ka misy raha tianareo anontaniana anahy, de toute façon tsy haiko nareo makevanareo, fa zaho tsy maintsy mamaly message privé ao. Tomany koa ilay zanako e. Hainareo ino nanovako anazy? Ataoko an'izao: hanao vidéo na 3 minutes zaho a sur TikTok, de résumé-vako aby tiky. Fa en gros zany, zaho fa nagnazava eto ho an'izay afaka, fa halako sao de mandany méga, fiaigna fa lafo. De voilà, ny anao méga na omeko fotsiny, teneno anahy fotsiny hoe inona couleur tianao, na rouge mandreraka zany zaza zany, na rouge na nude na ino, de hoentiko ny anao, tsy maninona nino. Voilà, mitomany le zanam-bazaha sao de voaroaka eto zaho a. Aleo raisiko kely aloha. Voilà, anaovako vidéo kely angamba. Firy jour nampiasana le grain de? Oh, elaela avao, pendant 6 mois za mampiasa an'igny. Ary raha vao misy ao, za tsy maintsy mihinana, fa za tsy misy ny tsy hinanako anazy. Andeha zalahy fa tsy ho voaroaka, tomany zanam-bazaha reo. Merci en tout cas, fa avy eo any zaho anaovako vidéo fohifohy rehefa avy eo. Merci.